zay ny makasika an'iny fa nahafaty olona kosa ny fiotsahana trandro tetsy ambanina mpamarinana ny sabotsy alina lasa teo tonga nanefa ny asany moa ny mpamonjy sainga tsy nisy intsony ny azo natao. Vehivavy iray ny fantatra fa namoy ainy vokatry ny fiotsahan'ny ranontany sy ny trano tetsy ambanina mpamarinana tamin'ny sabotsy sy misasaka alina lasa teo. Trano miisa roa be zao tokoa araka ny fitantaran'ireo mponina toerana no ny fahonjany ranontany zany izay naterak'ilay orany kija nitranga tamin'io andro io. Sely zany tamin'ny 12 alina teo dia tonga dia nidoboka le voatsiro sy le rika be avy any ambony dia tao amin'ny tafotranonay dia tonga dia niripena mianatsimo dia tototra tao daholo izay rehetra dia tao amin'ny farany efatra telo ny tranonay zany dia ny anankiray no tafavoaka voalohany dia avy eo nahita lavaka kely voala telo mianaka zany tao amin'ny efitra ilany zoko lahy tao amin'ny efitra atsimo dia zanak'anabaviko tao amin'ny efitra avaratra dia izay tao amin'ny efitra avaratra sy le zay tototra tao soiany fa nisy lavaka kely ohatran'ny afaka ny voana zany dia tafavoaka ihany zay za zany tafavoaka fa mivadika sisa tratran'le tany teo amboniny dia avy eo tsoako moramora ny antovonjay fa ny olona avy be dia tsisy afaka fa raha tsy afaka kely teny vao tonga amin'izay ny olona namonjy ny olona taty ambony aiko taty ambany kay toy ny goan'le rika koa mbola fianakaviana ihany koa ny tato ambany aiko kay ny tato ny tena nitotoana an'le izy koa avy nisaoty tao aminay le rika dia midina tao ambany dia avy eo tratra le tao amin'ny superposé ambony dia tsy zay tratra ny variana namonjy taty ambony zany le olona kay moa ny tato ambany ny tena tratra tsisy lalana intsony idinana zany tao ambany fa ohatrany taty ambony ny antovonjay voalohany dia tsy ely le olona tao ambany ray. Araka ny fanazavan'ireo olona niaram-boina dia tonga raha-potoana ny mpamonjy vona nanao ny asany teny toerana nandritra ty trango ty hatrany. Nentina eny amin'ny HGRAICP kosa ny vatana mangatsiaka an'ilay vehivavy namoy ny ainy. Omaly any dia efa nanomboka ny asa fanamboarana ilay trano niotsaka tafotrano ho fitsinjovana izao ho vanim-potoana manoran'izao.